Manatanteraka ny foire régionale tokoa ny ny ato amin'ny faritra amin'ity taona ity ka ny fotoana anaovana azy moa dia amin'ny herinandro ny faha 12 ny volana aogositra hatramin'ny faha 18 ny volana aogositra. Izy io moa dia andraisan'ny distrika dimy ato amin'ny faritra anjara, Ambatondrazaka, Amparafaravola, Andilamena, Anosibenala ary Moramanga. Samy handray andraikitra haneho ny maha izy azy avy ireo distrika dimy ireo amin'io fotoana io. Amin'ny lafiny vokatra ara-bokatra izany na amina talenta sy ny sisa sy ny sisa ohatra ny fahitantsika ny farany. Faharoa manarak'izay ihany koa dia fotoana ahafahan'ny tantsaha maneho ihany koa ny zavatra novokariny amin'ny ankapobeny. Fotoana ihany koa ahafahan'ny mpandraharaha mampiseho ny traikefany ary indrindrindra ireo mpivarotra izay mpivarotra sy ny concessionnaire indrindrindra moa fantatsika fa aty amin'ny faritra Alaotra ho hitantsika indray ny modèle isan'ny amina Kubota na tracteur izany hoe amin'ny ankapobeny izany ny fitaovam-pamokarana.